Tondra rivotra mafy sady tondra rotsakorana betsaka ny rivotoza tropikaly mitsiray any amin'ny 7.50 sy 10 kilometatra antsinanan'ny Sainte Marie misy azy tamin'ny telora tolakandro teo. Ny zoma 5 febroary izao ny vinavinana hiditra ny alanelany manoro sy nosovarika ny maso ny rivotoza batsiray raha ny vaovaona voaka ny BNGRC. Mahery vaika kokoa no ilay rivotoza ana farany teo ity rivotoza ity efa ao anatin'ny fiomanana amin'ny fiatrainany faritra rehetra vinavinana ivatanany sy analovany sany BNGRC. Miarava tokolasy tompokovavy ary manasanao anaraka ny vaovao ohatran'ny farany eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Miarabanao indray izay manaraka ny fampilalam-baovao amin'izao alina izao ny tapandifaroa amin'ireo lohateny ary. Varimora enalina taona amidy arivo ariary ny klao no tonga ato anatin'ny telo volana voalohany ho fampianarana ny vidim-bary sy soroana ny fiakaran'ny vidim-piainana ho ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Miteraka savorovoro eo amin'ny mpianatra mipetraka amin'ny tranon'ny mpianatra na Cité Universitaire eny Ankatso ny resaka miely amin'ny famindrana ny fitantanana ny tranon'ny mpianatra amin'ny fiadidiana ny Université. Vavao ny toetry ny andro avy hatrany ary dia hitondra rivotra mafy sady hitondra rotsakorana betsaka ny rivotoza batsiray any amin'ny 7.50 kilometatra antsinanan'i Sainte Marie no misy ilay rivotoza tokony ho tamin'ny telo ora tolakandro raha ny fanazavan'ny sampanampamantatra ny mety ho toetry ny andro. Amin'ny ankapobeny mikisaka miakandrefa na mianatsimo andrefana izy ary manantona tsikelikely morotsiraka antsinanany nosy izany hoe Atsimon'ny Tomasina. Finavinaina hiditra an-tanety any alanelan'i Tomasina sy Manakara ny alina sabotsy 5 febroary sy ity rivotoza ity kirasiany retsetoerina fetrandriamana anjara. Tamin'ny telo ora tolakandro teo dia tany amin'ny 7.50 sy arivo kilometatra atsinanan'ny Sainte Marie no nisy ny fohibe ilay rivotoza batsiray. Niakatra ho 5.50 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy izay arahina tafiotra 10.00 kilometatra isan'ora. Raha ny vinavina dia manambana ny morotsiraka atsinanan'ny nosy ity rivotoza ity ka hina hiditra tanety eo anelanelan'ny Toamasina sy Manakara ny alin'ny sabotsy 5 febroary 2020. Tombarana ho rivotoza mahery vaika izy amin'izay fotoana izay. Efa nisy ny filazana fanerana miloko maitso ho an'ireo distrika sy faritra manamorona ny morotsiraka atsinanana eo anelanelan'ny Antalasy Taolagnaro, Analanjirofo, Tomasina voaloha, Tomasina faharoa, Vohibinany Brikaville, Vatomandry, Mahanoro, Antanambao, Manampotsy, Nosivariky, Mananjary, Manakara, Vohipeno, Farafangana, Vangaindrano ary Taolagnaro. Azovahana kosa ny varatra aza manomboka an'io alina ka entanina ny mpampiasa ranomasina rehetra amin'ny morotsiraka atsinanana manontolo mba tsy handrika intsony hoy ny sampanampamantatra ny mety ho toetry ny andro. Tsy ny ivony intsony ny tena zava-dehibe rehefa toy izao na ny toerana idirany fa ny fifofofofon'ny rivotra sy ny hamafin'ny rotsakorana hoentiny amin'ny faritra andalovany sy manodidina azy. Noho izany ampitandremina sady ireto faritra ireto mba hiomana ny fiatrehana rivodoza Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Alaotra Mangoro, Analamanga, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'ny Mania, Matsiatrambony. Mbola itoy ny oram-baratra mahazatra any avaratra andrefa ary andrandra orana izay aterak'ilay rivotoza manomboka ny zomany ankamaroan'ny faritra eto aminosy. Anorana malefaka sy mahalana kosa ho an'ny afovoan'ny atsinanana. Omaina ny andro amin'ny faritra hafa. Efa ao anatin'ny fiomanana amin'ny fiatrehan'ny faritra rehetra vinavinaina ivantanany sy andalovan'ny rivotoza batsiray ny BNGRC ny sabotsy ariva 5 febroary izao no vinavinaina hiditra anelanelan'ny Mahanoro sy Nosivariky. Ny masony ity rivotoza ity raha ny vaovao voarainy avy eo anivon'ny BNGRC mahery vaika kokoa no ilay rivotoza ana ity rivotoza ity ka antony tsy maintsy hiomanana mialoha miaraka amin'ireo faritra rehetra mety ho andalovany narindratsiana sy fetrandriamana.
Eu mă numesc ni BNGRC, mă lună în fatul că vândiv tu zapat srai, tu cu noam ni tiern în ruti, jan vina vina ni sampan în pamata ce an metu tuet nianșu. Ne nem ni fașat snana na nu tene uvo cas chiam ni zan, ca ne fa matanza ca cu cun ui leite walu i tirif tu zaiti, ca mete a cas chia fașa majo. Ta fi ce onat în fiu mână na ton BNGRC în fanda mină na sunt famarita na saad, i rotuera na natu ca na i pecea ni rocea bun. Ni fifandesa non atan zane, ma toske anticipaționa fiu mână na milu, în fanul mână nandreu site pe urge. Mă sătii ciclon nandre să câte țara Maria na țara, țara în fut în farift. Donc mi-a manala ulla, mă bete când nu l-am reușit pe urge. Mă tot ce e evacuație preventivă, cei site pe urge. Mă fiin fi petarita să i tachinzania, au ni fise, ni tisunamania, ni fifoana. De mafțara tu site pe urge. Mă sătii ni rift, riftuza, mi-am focat ni mi tafua ca vom mai tăi pira tu să-i rămțire plan de contingent, si că era în ciclon, era în caraz, în ciclon, ti maf mafia, ni de camit, mi-e în să tira un plan de contingent, să zic că tot ce ciclon a trepuisat, mi-e în matata ta nemni, 595.000 ani, mi-e la ul tu când ai făcut tânjă, în cuiro rege, m-a pesat la la Pirenina Faru, m-a putut în atâna în arifu am tinhe tu amasin, sunt la la Pirenina Faru în biful, m-a putut în nici ani runciu, am nici vanga în geanu. Vă că schimb nici tu când adresa na fi pe cea în cuiro rege, că fa pinaran, unii bine cerse. Și ani e toată în arif malucan, vina vnei na ubeță ca ni uran, ia că cea în cuiro ran, uan e tot futan, ca bulam tu e cea răgzan, ni să-i namen am ni farcea af, sunt faptangem, am ni farcea iva. Am niuandru ni 5 februarie io zany de tokony fitandrina ny mpampiasa lalana amin'ny RN2 sy ny RN12 satria iny ny lalana handalovan'ny trajet handalovan'ny le cyclone handalovan'ny masina dikan'izay zany mety misy fianjerana hazo na trano na fiakaran'ny rano sisa amin'ny lalana iny de izay zany mahatsara an'izao coordination izao satria na ny ATT zany présente. Manetana ihany koa tsika amin'ny resaka fianarana. Eto fa présente ny ministère de l'éducation ho mafy be ty zavatra tika tokony handrasana fepetra haingakaingana ny hampitsaharan'ny fianarana ankizy. Satria mila misoroka isika isan'ny marefo ny mpianatra dia izay no anaovana le fisorohana. Efa voazarany amin'ireo faritra rehetra mety andalovan'ny rivotoza batsiray ihany koa ny fitaovana tokony ilaina toy ny lakana aingam-pandeha na voie d'être rapide raha ny fanazavana. Tsy maintsy sisy ny fidinana hifotony ataon'ny ekipan'ny BNGRC any amin'ireo faritra mety hitondra taketra amin'ity fahatongavan'ny rivotoza ity. Any amin'ny lakandrano Mozambika no vinavinaina ivoahany ity rivotoza ity raha ny fanazavana. Tsy maintsy mafisina teny izao mialohan'ny ahatongavan'ny rivotoza izao ny fiatrehana izany analefahana ny takaitra mety ho ateraka izany rano namarany ireo solomavomahoaka tsy andraikitra izy ireo ny manao lalana sy ny manao ny fanadiovana kanefa tsy maintsy mandray andraikitra ho fisoroana ho fanadraisana andraikitra amin'ny fisoroana ny izay mety ho takaitra ateraka izay rivotoza izay. Efa manany amin'ny fiakaran-drano sady ireo mpony amin'ny fahatongavan'ny rivotoza batsiray raha ny eto an-drenivohitra manokana noho ny fanotorana tany sy ny fahatsetsena ny akamaroany ireo lakan-drano nitarika ny fiakaran-drano ny rotsakorana noentin'ny rivotoza anafarany teo. Eo ihany koa ny fivangongon'ny fako hoy ireo mpony. Eto amin'ny fokontanina Batroka ambany ety a forsena mandoha RF2 nefa ety aminay a sady tsisy na fanaripako a na fanadiovana elakelatrano a na fanadiovana ety amin'ny lalana ety zao mivokany zao fako zao nefa zany a mitarainy zay any am'le filopoko tany a lazainy fa hoe didy latsaka io tsy maintsy mandoha volonareo raha misy mandroaka fako na tsisy mandroaka fako fa mba hitetavana hevitra tompoko izay zavatra izay ana mahafiaraka izany ny sombavam-bahoaka ny boribory tany faharoa an'Antananarivo renivohitra fa tsy tokony andra ny fisiny rotsakorana indray vo iroso amin'ny fanadiovana ireo tomponandraikitra isatsokajiny sy ny vahoaka mba hisoroana ny zava-nisy farany teo tamin'ny fandalovan'ny rivotoza ana manao lalana ny tena asa tokony antsoroan'ny solombavam-bahoaka kanefa rehefa tsy misy ny fandraisana andraikitra avy amin'ny fanjakana fohy be tsy maintsy milatsaka miroso amin'ny fanadiovana ny solombavam-bahoaka hoy izy. Efa elabe mandava taona mipetraka eo dia tsisy manao dia miteny any ny tena fa mbany amin'ny antsarana any tsy haiko izay tsy hanaovatrareo dia tonga ilay fitenenana hoe ianao ve hijery ahatra tafa
fa tena mitsahatra tava amintsika malagasy tena tsy mety dia tsy andraikitra anay a tsy andraikitra ny depute nefa kosa ny amba fa amin'izany ity satria asiana le laharam-pahamena moa ity tsy ao anatin'ny CLD anay ity fa tokony nataoko tao anatin'ny CLD aloha fa dia ngeza be loatra le asa rapôsy mpanampy any aloha zare fa misy manampy ako eto tameko sosikevitra fotsiny mba akatahany depute a amin'ny masony mbavama manindra hatramin'izao ry bergense ny volana ase misy vola betabe miodinao aminareo misy vola betabe miodina ny kommune manindra raha anaovana trano ngeza be mbô misy satria ny any na ny kabinera tsy ampy maloto be ny vana tsy manaraka ny ara-penitra fitenenany fa maninona raha tonga dia atao trano ngeza be a isaka ny arrondissement sisy arrondissement dia isaka ny any amin'ny distrikt any andraisana le traboina ombalino nanomboka ny farimbona nanadio ny tatatra sy ny lakandrano niaraka tamin'ny mponina ny sombavam-bahoaka ny boriboritany faharoa Antananarivo renivohitra. Nanome baiko ny BNGRC hijery sady ireo toerana ahina ampidi-doza sy anentana ny olona mipetraka amin'ireny toerana ireny. Hiala amin'ny faritra tadidondoza ny frampirenena mitakany tsy maintsy hametrahana toby fitsaboana sy fanomezana fanafody ny vahoaka marary noho ny fandalovany rivo-doza ihany koa izy ho avy ihany koa ny samy mitondra nyvaritsiny zozaranyna anampiana ireo trahoina fitiavana andonisy ivra zata. Misy telo arivo ireo traboina vokatra nyfandalovany rivo-doza anafarany teo tao Tomasina. Nisy ireo tena nitondra faisana vokatra ny andro ratsy ka rava fananana sy dibidrano tanteraka ny trano finenany. Tarika fahafatesana lalana tapaka fiotsahan'ny trano sy tany ny rivo-doza ana efa manantanina hiditreto Madagasikara ny rivo-doza manaraka mba tsy irahi. Raha ny vinaviana dia manamba na ny morotsiraka tsy nananosy tsy rivo-doza ty ka ina hiditra an-tanety eo anelanelan'ny Tomasina sy Manakara amin'ny alinany sabotsy 5 febroary 2024. Tombanana ho rivo-doza mahery vaika izy amin'izay fotoana izay hoy androany ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Nanome baiko ny tsy maintsy sy ny asa amin'ny rindra sy aingana hiatrehana ny loza indrindra ara-pitaovana sy amin'ny fandraisana ny tanana ny lafin'ny fahasalamana ny filoham-pirenena efa miatrana amin'izao ny fitaovana famonjena aina hoy ny BNGRC baraomisahana ny loza voajanahary. Instruction zay nomenao amintsika amin'ny teny zao dia efa niainga ny vedety makany atsinanana fa najanona eo irondro aloha ilay izy. Ny antony a mbola tsy tena fantatra ratsirapitso ny tena aiza marina trajektoira an'ilay izy a misy vedety anankefatra ny efa nalefa efa misy manko ny anakoerana na any vohipeno zany na ny Manakara zany a na any amananjana fa saingy a tsy maintsy raha miforcena ireo. Taky ny filoham-pirenena ny tandrona manokana ny ainy vahoaka ka ho fisoroana ny fahafatesana isorona amin'ny faritra mampididoza dia nyizao ny vahoaka. Aizavy ny toerana andraisana anao tratra ny lozana trabony ray zay firy ny tampo misy ny dokotera efa mila ny vonona ny mpamonjy vonona efa mila ny vonona zay na tonga avako aty jery hoe efa vonona ve tsika hiatika an'izany satria efa manaraba ny loza ka raha manambana ny loza dia anjarantsika izany no mandrindra ny zavatra rehetrarehetra hiatrehana an'izay fantatro fa sarotra ny mandesy lahatra ny olona hoe tonga dia mila manono fitoerana zay en sécurité fa mila manentana ihany tsika ny olona rehetrarehetra zany dia nizao na zao ny ilaina ny rafitra rehetrarehetra mba hahafahana mianticipe sy indrindraindrindra moa zany manampy an'ireo vahoaka koa ka zay moa ny toromarika nomeko hoe tokony tsy maintsy rapina clinique mobile na centre de santé ihany koa manamafy zay efa misy ny isaky ny boriborytany isaky ny fokotany. Efa vonona ny toerana andraisana ireo traboina ao amin'ny fitoeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena Tomasina. Traboina miisa efajato no nahazo fatsitsinjo avy amin'ny filoham-pirenena mivady androany nandritra ny fandalovan'izy ireo tao Tomasina. Varimora enalina taona midy arivo ariary ny kilao no tonga ato anatin'ny telo volana voalohany ho fampianana ny vidimbary sy soroana ny fiakaran'ny vidim-piainana hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no raisiny filoha-mivady androany ireo varimora arivo sy roa alina taona ireo miaraka amin'ny tsy maintra tsinjo milanja roa arivo sy iray alina taona aparitaka manerana ny nosy amidy eny amin'ny tsena mora moa ny varimora izay misokatra indroa isan-kerinandro. Fitiavana Donisy Ifrasata. Avoaka ny orinasa mpikirakira ny famoahana entana eo anivon'ny seranatsambon'ny Tomasina avy amin'ny samy pancarne victorine vary atombo ny SMMC eto Tomasina ny ampahany ary ny ampahany betsaka efa nalefa ny Antananarivo sy Antsiranana.
Nous avons une opération à Tomni SMMC. 5400 tonnes, nous avons fait débarquer. Nous avons fait débarquer à Tomni magasin. Et 2300 tonnes, nous avons fait l'assagnac à la cheminée à Tannarivo. Si on a fait tafarat, on a fait sample. Varmoratra any amin'ny enina alina taonina ny vola tonga eto Madagasikara na faran'ny florajoelina amin'ny alalan'ny orinasa State Procurement of Madagascar SPM ifehezana ny vidimbary manoloana ny fitaraina vahoaka amin'ny fiakaran'ny vidimbary ka aina tsy ho zaka intsony. De vary makalika mena matetika vidiko de ny makalika fosy de mba farafarasiny de mba eo amina 10,000 karany kilo fandiniako ananjy leoka de mbola lafo vidimbary. Aparitaka manerana ny nosy ny varimora araka ny baiko ny filoham-pirenena. Efa nisy ny komandy 5,000 tonna ho an'ny faritra Diana, 300 tonna ho an'ny Sava. Efa mandeha ihany koa ny fanomanana ho an'ny faritra Nosy sy Atsimo Atsinanana. Ho fitsinjovana ny mety vokadratsiny rivo-dozam-patsirahy ho avy amin'ny faran'ny herinandro izao ny andavanandro ny mponina nanafatra varitsinjo amin'ny samby ihany koa ny filoham-pirenena. Ireo vary tonga ireo zany zao a dia ataontsika amin'le hoe vary mora zany hoe aparitaka manerana ny Madagasikara manerana ny Nosy paosika afatsika eto a Tomasina ny fivarotana an'izay vary mora zay a mba anamaivana ny andavanandro ny vahoaka malagasy ahafahana mitsinjo an'izy ireo a mba mahazo vary amin'ny vidiny mirary a hiatrika ihany koa tsika izao any cyclone noho izany zany dia efa le vary manaraka amin'ny sambo avy ihany a dia ataontsika an'le hoe vary tsinjo zany hoe hitsinjovana an'ireo vahoaka malagasy rehetrarehetra dia hoentina zany anampiana maimaipona an'ireo faritra rehetra izay andalovany ho andalovany ity rivodosy ity. Efa niantsonao Tomasina ihany koa ny sambo afrikanikaita izay mitondra simenitra tsinjo 2,000 sy 1,000 tonna miankina betsaka amin'ny simenitra ny asa fampandrosoana sy ny fanaovana fotodrafitrasa saingy noho ny fiakaran'ny sara-pitaterana mitangana ihany koa ny vidiny ka tsy maintsy nijerena vahaolana ivezana vidiny simenitra itoetrany ny fanafarana ataon'ny fanjakana. Faty efa fantatry ny vahoaka malagasy a efa mpiasa ny mitovy ny karton fa ny tsika zany misy an'io soratra io a mba hahafahana malala tsara hoe tena ciment a amesina io rehefa eny an-tsena sy hialana amin'ny otroka sy fanararotana tokony mba hahafahana mitana ny vidina simenitra zany a dia anafatra foana tsika efa eo amin'ny sambo fahasivy zany zao ngaingaina dia izahantsika ampitombona aingana rio amin'ny telo volana manataka izao zany a mba hahafanganana ny fanafarana anyrao sambo manaraka. Afaka anjifa vary folo kilao isan-kerinandro amin'ny vidiny 1,000 ariary isaky tokantrano menaka 1 litatra ary araka ny fahefany eny amin'ny tsena mora. Naverin'ny florajoelina indro isan-kerinandro ny tsena mora ahafahana manamora ny fitsinjarana ny vary. Tsy akeny kosa ny endrika fametsifetsena rehetra amin'ny fitsinjarana ny vary izay natao an'ny vahoaka. Any resaka tamin'ny tompona andraikitra hoe otrinona ny tokony atao vidina vary de ozy izy ny tompona andraikitra monsieur le président tokony atao 500 ariary mbola lafo amin'ny vahoaka ho a zany de ozy izy zao hoe aza atao 500 ariary zany fa ataovy 1,000 ariary 5,000 francs zay ny varotantsika ny vary mora manerana ny Madagasikara ny vahoaka ny manome missionna eto noho izany ianareo vahoaka tsy maintsy tsinjovinay a fa zay manao kolokolo ny fahavalitsika rehetrarehetra kena tsatsy akena. Nosokavan'ny filoharajoelina mivady amin'ny fomba ofisialy tao Tanambao 5 Tomasina ny tsena mora. Mampiasa olona arivo mahery sy amin'izao ny kommuna Antananarivo renivohitra manao asa tana maro manadio ny lakandrano sy tatatra manerana ny tanàna. Misy amin'ireo lakandrano eto an-drenivohitra nefa amin'izao no tsy afaka diovina mihitsy noho ireo ahitana rano miorina noho ahitana trano miorina eo ambony. Ankoatr'izay maro ny lakandrano lasa toerana fanariana fako sy maloto ny mponina ka tsetsina foana na dia avy diovina aza. Mbola hodibo-drano foana noho izany Antananarivo rehefa avy ny orana raha tsy ny rehetra no miara-mientana ho ny tompony andraikitra. Fandresena Aina Managasina sy Eric Renevson. Sarotra ny asa fanadiovana ny tatatra sy ny lakandrano eto an-drenivohitra ho ny talenin'ny taotrano sy ny asa vaventy eo anivon'ny kominina Antananarivo renivohitra. Efatra amin'izay hoy izy no misy mpiasan'ny kominina manadio azy ireny saingy andro vitsy aorian'ny fanadiovana dia tsetsina foana ny tatatra. Taorian'ny fandalovan'ny rivodoza anato eo iny efa nirotsy tamin'ny fanadiovana ireo lakandrano eto eo anivon'ny kominina ary nanamboatra lalandrano vaovao hafa ihany koa ho vahaolana amin'ny fiakaran-drano. Misy ihany koa amin'izao ny fampiasan'ny kominina olona mahery ny arivo isa manadio ireo tatatra ireo. Na izany aza ny ilaza ity tompona andraikitra ity
fa mbola hiakatra foana ny rano eto an-drenivohitra rehefa avy ny orana. Tena vahaolana nataonay izany teto anivon'ny kommune dia ny fampiasana ny hoe asa tana maro. Dia ny faritana daholo ireo lakandrano rehetra izay tena hoe tsy maintsy nosokirina izany amin'ny alalan' ireny asa tana maro ireny. Fanazanana tsizany aza tena hita mihitsy ny hoe isika mponina na dia miezaka toninina ary ny tompony andraikitra rehefa tsy mandray ny andraikitra isika amin'ny hoe tsy hanary fako tsony any anaty tatatra, tsy hanao maloto tsony any anaty tatatra, dia hiezaka mihitsy hanaja ny hoe ny tatatra tompoko tsy fanaovana fototra avitrasa eny amboniny dia tsy tafavoaka mihitsy n'ilay izy. Ny fomba ratsiny ankamaroan'ny olona amin'ny fanariana fako sy maloto any anaty tatatra araka izany no tena fototry ny fahatsetseman'ny lakandrano ka mitarika ny fiakaran-drano eto an-drenivohitra. Manao antsoavo amin'ny rehetra mba hanaja ny fepetra fahadiovana arak'izany ny tompony andraikitra. Isy ihany koa ny fampiarana ny fepetra ho an'ireo mbola mini manao izany raha ny fanazavana. Baka izaho isika dia andeha hanaraka indray ny resabe. Ny vondrona vaovao malaza eratany ofisialy mampafantatra tonga teny amin'ny lapan-tanàna izaky ilay ranganyireo fonin'ny fivondronana teny akorondrano ny fitaovana ampiasany. Ny fampiresaka izy sy ny ben'ny tanàna ary naverina tamin'ireo entany. Nitadiavana toerana ihany koa izy ahafahany mivarotra ara-dalàna. Ny vondrona vaovao malaza eratany ofisialy mampafantatra mpamakitra ny telo lany nangalatra moto roa tetsito sy androany. Rehefa nosakana ny polisy miasa eo apasika izy telo ireo dia namaly ary nanohitra ka avy dia nitsoka ka ny fanenjehana. Ny iray moa tratra tao anaty rano tsy lavitra teo ihany, ny roa kosa mbola karohina. Efa azon'ireo polisy ireo moto nangalarina. Ny vondrona vaovao malaza eratany ofisialy mampafantatra mpangalatra moto tratra tetsy amin'ny 67 hektara tafaverina any amin'ny tompony ireo moto miisa roa avy nangalariny. Androany tamin'ny efatr'ora maraina avy nangalatra moto miisa roa marika Jogo Pro sy Ekim Korasina tao amina tokantrano iray teny apasika ireo olon-dratsy miisa telo. Nifanenina tamin'ireo polisy manao fisafony reto mpangalatra ka nirifatra nandositra avy hatrany. Raikitra ny fanenjehana ary tavela niaraka tamin'ireo moto nangalariny tetsy amin'ny 67 hektara any olon-dratsy iray raha tafatsoaka tamin'ny moto hafa kosa ny roa ambiny. Natsonin'ny polisy moa ilay olona tao amin'ilay tokantrano nangalany reto olon-dratsy ilay moto ary efa tavaveriny any amin'ny tompony ireo moto. Ny depeche informative taratra mampafantatra manomboka miasa ny milina ho andehakaleka. Efa mamokatra herinaratra andehakaleka afaka mampiasa tanjaka 14 megawatt nanomboka ho maly raika amby telopolo janoary mitoby araka ny fampitam-baovao avy amin'ny orinasa JIRAMA. Ny 7 megawatt amin'izay dia efa mandeha amin'ny tambazotra iray Antananarivo. Ampidirina tsikelikely ny tanjaka rehefa hita fa milamina avokoa ny andrana dia iroso amin'ny fampidirana tanjaka 7 megawatt faharoa indray ny tompony andraikitra anatratrara n'ilay 30 megawatt tanjaka manontolo ny groupe faharoa. Ny vondrona vaovao malaza eratany ofisialy mampafantatra voherinandro izay no nivoaka ny fonja tany mory bitika Lando Hilaire no nirara fisolokiana sy fisandohana ho polisy dia voasambotra indray fa nisoloky tamina tsina kely iray teny tsara taona foko tany Amboipeno sy Erambomanambola sy ny sandoko miaramila ny Kapisaty ny 28 janoary 2020 sy arivo teo. Natolotra ny fitsarany bitika ny 13 janoary 2020 sy arivo ka nahiditra vonjy maika etsy an-tany mora. Vondrona vaovao malaza eratany ofisialy mampafantatra misy manary fako ny lagroton'ny Masin'ny Maria an'ny fiangonana katolika etsy Ambotra Raba. Mponina iray mivavaka amin'ny fiangonana katolika ao Ambotra Raba ny velotaraina noho ny ataon'ny olona sasany. Rovitra baoritra, fako anaty sache, fako anaty gony, hoditra voankazo no hita mivangongo eo. Amin'ny andro alina no anarin'ny olona ny fako eo amin'ny toerana io ka sarotra ny mamantatra hoe iza ny manao izany. Manao antsoava amin'ny tompona andraikitry ny tanàna ireo mpino kristianina sasantsasany amin'ny fiangonana katolika amin'ity faritra ity. Manara-maso izay olona manary fako eny amin'ny lagrote toerana izay hevery no mananony asiny eo amin'izy ireo. Ny vondrona vaovao malaza eratany ofisialy mampafantatra vatana mangatsiaka na lehilahy iray no hitan'ny olona teny amin'ny baipasy Merimanjaka ny alahady maraina teo. Nitsingevana tao anaty rano ity lehilahy ity izay efa hita simba tanteraka ary ehina ho efandro maro no nolona rano tao.
efa tonga nakandrazana moa ny fianakaviany ny atoandron'ny alahady efa misokatra ny fanadiadiana makasika ity raharaha ity. Mivondrona vaovao malaza iratany ofisialy mampafantatra, sady mpitondra sikiloposy ity lehilahy ity no manendaka rehefa miasa amin'ny alina ho mananjary. Rehefa tratran'ny polisy mpanao fisafoana izy dia nitsoaka ka ny fanenjehana ary tratra ihany. Nivondrona vaovao malaza iratany ofisialy mampafantatra, loza aty Atsiranana ireo voatabia ireo dia vidina arivo ariary, ny karoty enina arivo ariary ny kilao, ny ovy 5,300 ariary ny kilao, ny vary gasy 1,000 ariary ny kapoaka ary 200 ariary kosa raha vary manitra na madamy rozy. Nivondrona vaovao malaza iratany ofisialy mampafantatra, kanina 2021 rehefa nresaka tamin'ny mpanao gazety tao Zambi ijan'ny skaoze ilay mpitsara zambianina nanatsahatra melohan'ny fotoana ny lalaon'ny Tunisia sy Mali dia nilaza fa saiky maty ny tenany noho ny hafanana be tany an-toerana. Tsy tonga saintsony izy ka lasa nanao ireny fihetsika ireny rano nambarany. Nivondrona vaovao malaza iratany ofisialy mampiseho an-tsary any Riana Bevoka ny zanany voalohany, ny toejaza voalohana ny azaproki Iriana amin'izao fotoana izao. Ora vitsy sy monja taoriny namoahany Iriana fa Bevoka izy dia nitombo lasa 20,000 tapitrisa ireo mpanaraka azy ao amin'ny Instagram. Nivondrona vaovao malaza iratany ofisialy mampafantatra, Space Girl ankalazany fa 5,000 taonany mpihirana namarika ny fahazazana. Ny taona 5,000 izy ireo no niankatsehatra farany izay tsy nisy an'i Victoria Beckham ka izao ihona amin'ny mpakafy izao indray. Efa mikionikionina amin'ny fanomonana sady ny seho atao izay hitetezany toerana maro amin'ny taona 3,000 avy io ny Space Girl, ary ankalazana 5,000 taona ny orenany. Raha nambaran'ny MLC, tsy ho sakana akory ny COVID-19 fa mbola tsy fantatra kosa aloha na iso ny vokatra vaovao izay hozarain'izy ireo amin'ny mpankafy na tsy. Fa efa miomana ny amin'ny mety ho fiatraikan'ny fandalovan'ny rivo-doza basiray amin'ny tsirinandro itsiny ao Taolagnaro amin'izao fotoana izao, nisy ny fanentanana ireo mipetraka manamborona ny rano sy ny ranomasina mba hifindra toerana. Eo ihany koa ny fanentanana ireo mpampiasa ny rano sy ny ranomasina mba ho mailo na tsangana ihany koa ireo vao miera ho fiatrehana ny loza. Fanazavana. Mety andalaon'ny Taolagnaro amin'ny ity herinandro ity ny rivo-doza batsiray raha ny fampitam-baovao avy amin'ny sampandrara-pamantatra ny mety ho toetry ny andro. Efa ao anatin'ny fiomanana amin'izao fotoana izao ny any an-toerana. Andisan'ny andraisana ny fepetra ireo mipetraka manamorona ny ranomamy sy ny ranomasina izay entanina ifindra toerana hialana amin'ny vona mety hitranga. Eo ihany koa ireo mpampiasa ny ranomamy sy ny ranomasina izay nentanina mba ho mailo. Efa anisany koa ny fananganan'ireo voamery ho fiatrehana ny loza. Tanteraka fifiliana androany maraina ny avy eto amin'ny governoraparitra niaraka amin'ireo hery velona rehetrarehetra ato anatin'ny ivon'ny faritra niarahana tamin'ny ry zareo avy eo amin'ny BNGRC mba handiniana ny fepetra rehetra ilaina ahafahana miombana amin'ny mety fahatongavany izany a rivo-doza izany ka mba hisoroana ny loza mety hitranga sy hiomanana tsara hiatrehana ny no dinidinika sy fanakalozan-kevitra izay mitaterahana androany maraina. Ary nisy moa taorianany tao anatin'izany ny fametrahana ireo commission samihafa. Nisy ny fivorianany tanterahana nandrafetan'ireo fiomanana izay nitarihan'ny governora ny faritra anosy sy ny avy eo amin'ny filiovan'ny Taolagnaro miaraka amin'ny sampany BNGRC antoerana ary ireo bentanana ao Taolagnaro sy ny manodidina ny Taolagnaro ary ihany koa ireo sehatra voakasika rehetra ny alatsinainy teo. Ny fafitan'ny fifiloha no hahafahana misoroka ny tondradranon'ny tranga faratio ny bentanana Tanjomato nambarana anatin'ny 2 andro dia vita ny asa fanamboarana. Raha nitatitra ireo teknisiana nidina teny an-toerana mangataka ny manam-pahaizana amin'izany sy ny tompona ndraiky mpanjakana irosoana amin'ny fanamboarana atao anatin'ny fotoana fohy ny bentanana ny Tanjombato Mikaela Andriambolilaza sy Arifidirako Tomananitra. Anisan'ny natonga ireo trabona ao anatin'ny kommunina Tanjombato ny fahavakisan'ny fefiloha eny an-toerana. Misy 8,600 ireo trabona ao anatin'ny kommunina Tanjombato izay ahitana tokantrano 13,700. Toeram-pandraisana miisa roa sisa amin'izao fotoana izao no ahitana trabona eny an-toerana izay eo amin'ny sekoly CEG Tanjombato sy ny EPP andafy atsimo.
Efa nandroso tamin'ny fampilazana sy ny fampahafantarana ary ny fanaovana ny tatitra mikasika ny fahavakisan'ny fefilon'ny kommuny Tanjombato raha nambarany be ny tananao an-toerana. Efa misy ihany koa ny fanentanan'ireo mponina hiala amin'ny faritra iva. Tsisy vokany anefa izany raha tsy ny fefiloha mihitsy no vita hoy ny be ny tanana ny Tanjombato. Ifanamboarana ny fefiloha io ihany no vahaolana tsisy inyny trabony io ny fanazavahany. Eto aho izany dia manentana ho an'ny rehetra manomboka ny amin'ny fidiram-panjakana izay nandefasana iantso indrindraindrindra ianareo anivon'ny BNGRC mikasika ny fijerevana akaiky reny fefiloha izay azo arenina atao anatitsika vitantsika anatin'ny roa andro any satria izay efa nanao nanomboka tamin'ny zoma manamboatra an'ireny fefiloha ireny a dia mijery ny teknisianina anay a lay vanina na rano mampitohy a arindra hoe hidina na akatona na sokafa na fahany rano a tsy hiparitaka be a dia ny fanentanana antsika vahoaka mba hitandrina manoloanan'izao toetrandro ho avy izao zany a hiala amin'ny toerana ambony a anamafy ny trano a na ohatran'izany satria voamoditsika izao a dia tokony ho vonina ho mailo a ary ny fanentana trany amin'ny fanaovana ny alerta sy ny fijerevana ny manodidina mba elana isorohana ny mety loza hitranga amin'ny tsirairay dia makaheriny rehetrarehetra amin'izany zavatra izany. Ao anatin'ny fametrahanareo fepetra rehetra isorohana ny vonina amin'izao fotoana izao ny ao amin'ny kommunin'ny Tanjombato indrindra eo ampiandrasana ny batsiray amin'ity herinandro ity. Nisy ny fivorianany tanterahana miompana amin'izany androany maraina ny ray febroary. Tsy mora ny asam-pitsarana ho an'ny ministry ny fitsarana Ambikelaza androany nandritra ny famindram-pitantana ny talemisana ny fitsiriana ny fitsarana teo aloha amin'ny vaovao miantso ny mpiara-miasa rehetra eo anivon'ity ministera ity mba ho sahizory sy ahitsy amin'ny fanatontosana ny asa mba ho tombontsoan'ny vahoaka sy ny tandrazana ny ministra isan'ny manampy ny fahatratrarana an-tanjona amin'ny fangararany asam-pitsarana ny fisian'ny rafitra misahana ny fitsiriana izay vao notendrena ny le vaovao fandresena ena manakasina sy Eric Renevson. Totika ny tenako amin'ny mpiara-miasa izay tsy eto amin'ny vahoaka malagasy, tsy mora ny asam-pitsarana, tsy mora ny araka ny voalazantsika ombenyombeny dia fanolorana tena izany, saserdosy izany asam-pitsarana izany a, ary mila mijorotsika, mila manana fahasahiana isika satria ny vahoaka malagasy no tompontsika anatin'izany adidy sy ny andraikitra raisintsika izany. Rehefa mandray andraikitra ianao amin'ny firenena dia mila mijoro hatramin'ny farany. Ninoninona zavatra mety ho sedrainao a, ninoninona zavatra mety a ahazo anao. Ny tenako dia tsy naman'ny olona miempotra rehefa mandray ny andraikitra amin'ny fanandifiamiko. Ninoninona zavatra mety hitranga, ninoninona zavatra mety ho ataon'olona. Ny rafitra misahana ny fitsiriana ny fitsarana no isan'ny manampy amin'ny fampangararana ny asam-pitsarana raha fanazavana. Ity rafitra ity no manara-maso ny fomba fiasan'ny fitsarana rehetra manerana ny nosy. Izy ihany koa no manao ny fanadihadiana mikasika amin'ny fitarainan'ny olona momba ny fitsarana. Tamin'ny taondasa izao fitsarana maro no tsy nahavitana io fitsiriana io, hoy ny talemisahana ny fitsiriana ny fitsarana teo aloha. Misy ireo fitsarana ambaratonga voalohany TPI tsy mora nanaovana inspection. Marotseka, vangay rano, itsioma, mainty rano, feny rivesta sy ireo koro da pelona enina eto Madagasikara. Misy ireo TPI TA, TF nanaovana inspection ary tsara fa misy fiatsarana tokoa ny fandehanana rafitsarana tamin'ny de civil taona vitsivitsy ta teo aoriana. No tanterahina androany ny famindram-pitantanana teo amin'ny talemisahana ny fitsiriana ny fitsarana teo aloha rakotin'ny Irina Martin izay andeha hisotro ronono sy ny vaovao Rabetafika ary Santsilavina. Mitaky ny amoana ny ben'ny tanàna Ambatondrazaka izay voatazona amponja vonjimaika ny mpiasa eo anivon'ny kommuny Ambatondrazaka renivohitra androany. Ny katso ny raharaha rehetra teo anivon'ny kommuny Ambatondrazaka androany, ny katona ny birao, ny rentirenty, ny sorabaventy nangataka ny famitsorana avy ao amponja ny ben'ny tanàna Ambatondrazaka taorian'ny fielezan'ny resaka faminganana natao tamin'ity ben'ny tanàna ity na voatonona anarana mpanao politika maromaro izay nivoaka tamina vondrona iray tao anaty ty tambazotra tserasera ny farany herinandro teo sy ny ray hevitra tamin'izao etsika izao ny filohan'ny fikambanany ben'ny tanàna ary nolavin'ireo mpanao politika voatontonona ihany koa ilay resaka tao anatin'ny tambazotra tserasera fanazavan'ny santatra diamantra.
Nivoka tamin'ny fanginana androany ireo mpiasa teo anivon'ny kommuna ambonivohitra Ambatondrazaka taorian'ny fiparian'ny resaka miafina. Nivoka tamin'ny vondrona iray tao anaty tambazotra Tserasera. Nilaza fa misy mpanao politika nanitsoka ny ben'ny tanàna ho voasarignotra. Tamin'izao raharaha zetra izao, koa natafiditra amponja vonjy maikazy efa ho roa herinandro izao. Araka ny tamin'ireny hafatra miafina izay miparitaka tamin'ny FB ireny a, dia efa hita hoe misy olona ambadika ary manazava mihitsy fa tsisy resaka zetra sy tany izany no nanagadrana ny maire. Dia mba mangataka izany izahay amin'izay zavatra izay a, satria efa hita ao hoe ianina sy ianina sy ianina ary mitona ny anarany mihitsy a no olona izay voasaringotra ao anatin'ilay izy. Dia mba mangataka izany izahay ny amoahana anazy a ao amin'ny fonja io, satria na ny asa ato amin'ny kommuna ary a dia tsy mandeha. Ny fako miparitaka, ny zavatra ilaina soniany a mijanona daholo. Tsy nitovy hevitra tamin'izao hetsika nataon'ireo mpiasan'ny kommuna Ambatondrazaka izao ny filohan'ny fikambanany ben'ny tanàna ato amin'ny distrikana Ambatondrazaka. Misy ny dingana efa hatao anafanganana ity raharaha na voaroroa ireo olona folo mianadà ho mpanimba zetra ity hoy ny fanazavany, koa tokony hiandry ampitoniana andry hetra. Teriny misy zavatra efa mifampiresana to ty zavatra ataontsika ity zany, raha ohatra nareo fa tany ambony nanao an'io azonareo vo sampitomerana nanao an'io a tsy problema. Zao kosa raha olona le lafina faladinareo efa misy zavatra ny fampiresana fa nanamafy ny taleparitra ny tontolo iainina sy ny fandrosoana lovahinjafy aloatra mangoro, fa tsy misy idirany resaka politika izao fanenjehana amin'ny fandikan-dalàna amin'ny fiarovana ny zetra izao. Dingana teknika ara-teknika mazavatsara fa tsy misy idirany resaka politika aloha zany, resaka fitazomana nataontsika hoe ireo a ma voatontonona ny anaran'olona zay misa folo moa zany voatonona aminazy io fa betsaka noho izany ary vao misy raha didim-pitsarana vao nivoaka fa tsy ireo ihany zany no voatonona tamin'ny resaka zany hanimbana zetra zany. Nikatona nanomboka androany hatramin'ny fotoana tsy voafetra ny biron'ny kommuna Ambatondrazaka renivohitra. Teraka savorovoro eo amin'ny mpianatra mipetraka ny minitrany mpianatra nany antsoina hoe cité universitaire ny akatso ny resaka miela amin'ny famindranana ny fitantanana. Ny tranony mpianatra ny fiadidiana ny oniversite nambarany ministra ny fampianarana ambony anefa fa fanavaozana ny lisitra sy fampidirana izany ao anaty solosaina no atao fa tsy fanovana ny fitantanana akory. Ianatra ry Lalasoa sy Marsolin Andrimbovonjy. Tonga teny ministera ny fampianarana ambony teny Tsimbazaza androany solotenan'ny mpianatra mipetraka amin'ny tranom-panjakana na ny cité universitaire ny Akatso. Mampanay izy ireo ny fisiny ny resaka mandeha fa hoe sorona amin'ny croary afindra amin'ny fiadidiana ny oniversité n'Antananarivo ny fitantanana ny trano ny mpianatra. Manoloana ny feo izay miparitaka mahakasika ny hiratasena ny fitantanana ny CTU na ny cité universitaire eny amin'ny zone pédagogique dia mangataka ny ministera mpiahanay izahay ny mba hanome fanampim-baovao mazava ary ofisialy mandiso na manamarina izany, satria miteraka savorovoro eny aminay a eny amin'ny cité eny. Raha sanatriavina ka marina izany fikasana izany dia manahy izahay ny isiny sosialin'ny mpianatra hikorosofahana hitsipahanay marindrano. Raha sanatria ka misy ny fikasana hiratase an'izany eny amin'ny zone pédagogique. Tsara ho mariany eto, izahay tsy kontra ny fanatsarana ny fitantanana, aoka dia zava ny resaka, ary tsy hoe hitady savorovoro koa ny dinay izay mahatonga anay manantona ety amin'ny ministera amin'izao, fa lalam-pomba ngamba tsy misy mihoatra an'izany hoe hiresaka hanadiady hanontany an'izany. Azonay natao raha ohatra ka hoe tonga dia nidina teny, dia amin'izay fotoana izay lasa izahay mitihikorotana, tsy misy manana tombony amin'ny fikorotanana tompoko. Nambarany ministra ny fampianarana ambony kosa fa tsy misy resaka famindram-pitantanana amin'izao fa fanavaozana sy fampidirana ny lisitry ny mpianatra mipetraka amin'ny tranony mpianatra ao anaty solosaina no atao.
ny zavatra projet tsy maintsy ho ataon'ny ministera kosa zay efa nampafantarina antsika rehetrarehetra hoe tahaky ny nanaovantsika digitalisation amin'ny piasa sy ny mpampianatra, nanaovana digitalisation ny bourse mbola andehandray antsika aloha digitalisation mankasika ny foyer rehetrarehetra universitaire, ka tsy tokony avadika zavatra hafa mihitsy ny zay projet efa mipetraka ary zany tsy zava-miasina miafina fa efa nampafantarina antsika hatramin'ny taona lasaka hatramin'izao hoe anao digitalisation ndray tsika mba hahafana mandamina ny gestion any cité rehetrarehetra. Tsy misy zavatra miafina amintsika zany, aoka tsika tsy hoe taritin'ny olona hoe misy korotana ato na misy lainga ohatra zao ndray afaka ato dia korotana manaraka an'izay tsika tsy to tokontany ministera ao nanatanterahana ny fionana teo ministra sy ny solotena ny mpianatra androany. Natsapa tsy fahatomombanana maharitra eo amin'ny fitantanana ny raharaha-panjakana izay niteraka atezerana ho an'ny sy mpampiasa ny raharaha-panjakana ny mety atora nanomboka tamin'ny taona nitsanganana tany amin'ny taona sivifolo sy sivinjato sy arivo raha nitatitr'izy ireo, raha anisan'izany ny fanaparapahefana ny tsy fandehanan-draharaha amin'ny resaka tany sy ny olan'ny fitsarana. Ametraka indray ny fahatokisan'ny vahoaka amin'ny fanjakana ny médiature de la république izay mandray fitarainana mikasika ny fitantanan-draharaha-panjakana ary nisy ny fifanaraha-mpiara-miasa teo amin'ny médiature de la république sy ny tily eto Madagasikara omaly tratrarana izay tanjona izay tany amin'ny taona sivifolo no natsangana ny fitoerana médiature de la république taorianina metrana ny repoblika fahatelo. Izy no miahy ara-drariny sy miaro ny zonin'ny vahoaka hitarainana ratoka misy ny raharaha-panjakana tsy mahafapon'ny mpanjifa. Tao anatin'izay telopolo taona nitsangana izay dia nahatsapatsy fahatomombanana maro ny médiature de la république, anisan'izany ny eo amin'ny resaka atitany, ny fitsarana, ny fahelan'ny raharaha-panjakana, ny tsy fampiarana didim-pitsarana, fanararaotam-pahefana isan-karazany. Averina apetraka indray ny fahatokisan'ny vahoaka ny fanjakana hoatra ny médiature de la république ka ao anatin'izay tanjona izay dia nisy ny fiaraha-miasa eo amin'ny tily eto Madagasikara sy ny médiature de la république. Zany a ny sokoto tily eto Madagasikara TEM dia mitaiza akisy tanora olombanina olom-pirenena vanina izahay dia manana ny andraikitra izay iarahana amin'ny médiateur francophone io amin'ny fanaraha-maso sy ny fiarovana sy fampahalalana ny zon'ny ankizy eto anivon'ny firenena zany sy ao anatin'ny sehatry ny francophonie manerana an'izao tontolo izao a dia matsapa fa ny maolombanina zany a maolom-pirenena vany zany a dia tsy maintsy malala miainga amin'ny fahalalana ny zofototra ary miainga amin'ny fandraisana andraikitra eto amin'ny firenena amin'izany fampahalalana ny zofototra zany. Ao anatin'ny ankio moa zany ny fampahalalana ny asa sy andraikitry ny médiateur eo amin'ny fiarovana, eo amin'ny fanelanelanana, eo amin'ny olom-pirenena sy ny samy raharaha-panjakana rehefa misy ilay atontsika hoe dysfonctionnement du service public. Iny zany amin'ny lafiny ankapobeny fa fiara-miasa manokana misy tia eo amin'ny lafiny fiarovana zon'ny ankizy. Ny raika amin'ny telopolo janoary no natao sonidy tetsy anosy ity fifanaraha-mpiara-miasa ity. Miteraka fahamafisan'ny loza voajanahary toy ny tondradrano ny fanotofana tany eny amin'ny faritra Mando lasa kely ihany koa ny rano vokarina indrindra rehefa amin'ny vanim-potoanany haitany araka ny fanazavana misy ny paikajy hoentiny eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy anarenana ireo faritra Mando simba toy ny fanentanana ny olona tsy anototra na animba azy ireny. Fanazavana ary ny fanakorotanana faritra Mando dia miteraka fahamafisany ny fiatraikan'ireo a ataontsika hoe loza voajanahary a toy ny tondradrano farany teo naverina ilay izy hoe amin'ny fotoana maitany ilay faritra Mando rehefa nosombaina dia tsy ampy mekely a ny resaka rano a fisotro ary voaresaka ny hoe be da be ny fitarainana ritra dolidoly a ireo a lavadrano a zay fatsakan'ny olona. Ny anankiray faharoa nahatoky eny mampiasa jiramara nisy fotoana tapaka foana koa ny rano satria misy manafaharitanany ihany koa ireny rano ireny fa tsy hoe tsy manam-paharitana akory vola vokatra ilay hoe ilay faritra Mando a tsy afaka tena nataontsika hoe ny andraikitra n'ilay fitsihan'ny rano any ambanin'ny tany any a amatsy any ireny a loha rano a sy rano a ahafahana manondraka na koa hoe rano fisotro ho an'ny olona ireny. Ny tena ataoko hoe zava-dehibe nga ny tamin'ity dia tena nahitanan'lay ranojery an'ilay sarotra eo tsika ilay hoe toerana nisiana fantofana dia nahoana indray no fivoaran'ilay rano dia ataontsika tonga ry amin'ny toerana ry amin'ny grande surface ery indray ny rano no miparitaka. Tena izy zany a ny faritra Mando dia tokony a tazomina amin'izay vocation an'izay
rehefa tena identifie le izy dia revana ny emplacement any rehefa tonga amin'ny fahavaratra anisan'ny toerana afaka mitahira izy aloha tsy déborde le taridresaka teo any raha nisy an'le slide anankirita antsika teo na mietraka an'le ahoanary moa ny lalana andehanan'izany fangatahana fanatsotofana tany zany raha izay faharoa izavy a ireo mpisehatra miandraikitra ny fanapahana ny fanomezana ndreny fahazondalana ireny dia miainga any zany tsika ny hoe raha ohatra ka mba tia metraka ny kommune fa mahita ny fijalian'ny vahoaka rehefa tonga ny ana dia eo ny sehatra fahana mijery an'izay sao koa tsika anaraka ny eo raha hoe Goldy Beauty, des salons de beauté manana trakefa manokana momba ny fikarakarana ny ho esthétique, soins du visage, extension cils effet naturel, manana pack mariage ihany koa izay. Hitanao ity ankira ohatra en face rebus fukutane. Chini. C'est mon biscuit préféré. C'est vraiment exceptionnel. Bien fourré au chocolat. Bifa Maxi, Bifa 2000, c'est mon biscuit de tous les jours. Bifa, c'est bon. Chine. Préparons ensemble le futur. Inscrivez-vous à UST IO. Un pain de la Bel Air face station totale. UST IO. Ciao, now. Oh, hein. Moteur. Santou. Action. On est dans le programme. Ça n'a pas de problème, quoi. Amin'ny orana efa vidy aloha tena tonga dia lalitra aloha ny anjehana dia rehefa avy eo a tonga dia amin'ny tanany ity varavara ity farakizy aingana zay zany mbola enjera raha dia efa sady le cyclone koa efa hiditra ny eo ana efa hiditra mihitsy ka zay ny antony tonga dia tena andalorana ivelany ny ao anatiny efa vidy iny a tonga dia naty anatiny ray aloha ny aty ivelany ray aloha taoaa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  dia ahoana mandeha dia na mba mila vonjy kely rangaha manao ny salama daoly salama ninona tamin'ny rivotra beny ah tsisy ninona aloha fa io hoe io tsy hiditra io eh ah ny anareo raha ty efa mba milamindama efa mijoro tsara ary angafa mba tena saika mba angataka fasika kely aminao rangaha rogony fotsiny fasika atao inona e fa mpisilahy kely anazao tanàna mba amonjena an'le fananaonao fa sao dia simba zay ndray sao dia hoe ivaritra fasika ny alanay dia amidy indray dia manina problèma raha ohatra hoe vola dia amenonareo ahsola fa sika eto aminao mba efa misy fasika ditanao mba andriko an'la tafina zao dia lasany cyclone sady ohatra nefa nahena hoe misy cyclone ho avy iny amin'ny herinandrmihitsyla zao a giditsy amin'ny herinandro ao ka ho avy mihitsy la cyclone andrina tafo andrina tafo ty mba tsy ho lasany rivotra be any ny tafo aiza a dia averiko ny anao rehefa vita ny fahavaratra tsy te hikitikitika be an'la tafo tyzany araraka eo ambony tafo aka atao atao anaty gony izy dia fehezina tsara zay vao apetraka ao ambony tafo idina tsara dia inona atao manindra an'la tafo mba tsy ho lasany rivotra mangatakakely marogony dia averiko rehefa vita ny fahavaratra ahona koa ary ny tena tsyna mahazovaka ve aloha mahalay fa tsy maninona e tena zay mifirygony betsabetsaka zay zany alainao eo roka gony tapatapany ary zany fa tsy hofenobe ona koa ary ny tena tsy atakaratsika zany mety zany anao ty fa dia makatoerana tsara raha mivony tafo ao dia fa mia raha ataoko ny atsika mity atao atao dia ataotao vato vato ny tena mety aato ok vato tsy maninona manna veloko dia vataka atao tsy azo atao ahona tsy mety zany tsy mety zany barnabasy a ahona sy dura ve tsofonyrivotra dia milatsaka dia milatsaka ao ambony loha anareo mianakavo sy nakizy aminao leta tokontany eto izy vo mafy tika mitintena any tonga dia mafy be tsy mahazo terany rehefa ambony efa zavatra malemilemy nefa mavesatra nytsara tao any fa tsy mety rehefa vato mandratra io marany zany pitika io tonga dia alohany taonan'izay finona fasika dao le ao ambony ao am'le letsibotsindry io sady nanareo iny mbola tsisy an'le antisyclone le izy tokony fatorana le hazo miraikitra am'le tafo io lao tonga dia tsy lina zay atao voalohany za zany dia vidiky tapo zany tsika vidiky tapo be debetsika dia aloha io tsy atao anaty gony ohatra nyty ataoko ty zay barabasy tonga dia zay atao alohaaaaoaloha tsara ny manaraka ny toro hevitry ny afo izay tsara fiomanana tsytapoandoza coupe dans la boîte izay anao maranako ny vaovao amin'izao alaizao mamey fotoanantsika rahampitso eto amin'ny tv plus madagasikara rina soa mola araka amintsika ao anatin'ny songadina velona tompoko
Ato anatin'ny songanim-baovao indray ary isika somary hiala kely mahakasika ny vaovaon'ny rivodoza, somary resaka lafim-baovao hafa isika mahakasika indrindra ny fandrindram-piterahana sy ny herisetra mifototra amin'ny malasy ny mahavavy no ndeha ho resantsika ato anatin'ny songanim-baovao. Araka izany dia tanjona ny ho 60%-n'ny malagasy no ampiatra ny fomba fandrindram-piterahana ny taona 2020 raha nivinany fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny mponina sy ny fampivoarana ny vehivavy. Hiantoka ny 20%-n'ny fampandrosoana ny firenena ny famerenana ny famerana ny isan'ny zaza ateraka teboka iray hiankina ny fampandrosoana ihany koa ny fanenana ny herisetra mifototra malahy na mahavavy. Olona misa 870 avy amin'ny distrika an'Antananarivo atsimondrano no nisitraka fampiofanana ho tonga viavimiavitse sy lehilahy mandray andraikitra ary olobe toteny androany. Fanidiadina amin'ny sariny Arifidy Rakotomanalina. Mbola vozikajo isan'ireo firenena an-dalam-pandrosoana hitana zaza teraka betsaka i Madagasikara amin'izao. Sarotra nefa ny atafavoahana ny fahantrana raha toa ka tsy ampiarina ny fomba fandrindram-piterahana. Tanjona, ho ny 60%-n'ny malagasy no ampiatra ny fandrindram-piterahana ho an'ny taona 2020 raha niviana ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny mponina. Fa betsaka loatra isika malagasy no maroanaka. Dia amin'ny taona 2020 zany dia mba izana zany mba 60%-n'ny malagasy no hisitraka an'izay fandrindram-piterahana izay. Ny akony voalohany indrindra aloha zany a, raha ohatra ka hoe azo n'ilay tokantrano tsara ilay resaka dia miena ny isan-jaza nefa mitombo ny fidiram-bola ao anatin'ilay izy a, dia mandrosona ho tokantrano a, dia rehefa mandrosona ho tokantrano a dia mandroso ny firenena. Antoko ny fampandrosoana iray ihany koa ny fisorohana ny herisetra mifototra malahy na ny mahavavy. Hita fanampiana ny trangany herisetra na teo anivon'ny fiarahamonina na teo anivon'ny tokantrano ny fitsanganany ivotoerana mandray ireo olona iaran'ny herisetra. Ny taona 2020 nahatratra 60 ireo fitarainana voarainy ivotoerana mandray fitarainana noho ny herisetra mifototra malahy na mahavavy eto Antananarivo. Raha ny ao amin'ny centre zany a, raha tamin'iny taona 2020 iny zany, raha ny teto Antananarivo manokana zany a dia natratra teo amin'ny 60 teo eo olombelona zany a no tonga nanantona ny centre VBG teny Manjakaray. Lasa nazoto ary ny olona nanantona an'ilay centre satria lasa nanamora an'ilay adiny mpivady a sy ny herisetra izay hita teny amin'ny fiarahamonina teny satria ny anjaranay zany tsy hoe le mpivady rery fa raha misy olona koa zany a manao plainte contre X dia satria amin'ny centre intégré azy dia misy a ireo gendarme izay manao investigation any amin'ireny toerana ireny a dia miantso na mampifanantona an'ilay disadisa any amin'ireny toerana ireny zany. Renim-pianakaviana, raim-pianakaviana ary zokiolona miisa 870 avy amin'ny distrika an'Antananarivo atsimondrano no nisitrika fiofanana ho tonga viavimiavitse lehilahy mandray andraikitra ary olobe toteny ka izy ireo indray no ampita fahalalana ny anivon'ny fiarahamonina misy azy ireo ao arean'izao fampiofanana izao. Dia mifaranatrany koa ary ny fampanalam-baovao tamin'ity alina ity hisaorany anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mamey fotoananao amin'ny raha mpiso indray filma tompoko.